pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Soka Vitre manolotra anao ny vaovao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage. Batimax manolotra anao ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ampitomboana ny isan'ny birao fantanjaham-bato mandritra ny fifidianana taona 2024. Io no isan'ny songadina androany nandritra ny feonan'ny CENI sy ny firaisamonim-pirenena. Raha pitso-tolakandro no alevina amin'ny fasan-drazany ao Betsika Ambilobe ny filoha teo aloha Profesora Zafy Albert amin'ny fiverenany avy any Rome anatrika ny fandevenana ny filoha Rajomanary Mampianina. Izy ve ny fepetra ho raisina manoloana ny fitrandrana volamenana ny toerana? Ny fahenina ny volana novambra vao afaka hiverina an-tsekoly ireo mpianatra any amin'ireo Cisco Sivy sy Zap 17 araka ny fampitambavao avy amin'ny Ministerana Fanabeazam-pirenena androany. Na izany azy efa misy ihany ireo sekoly nisokatra nanomboka ny tamin'ny Alarobia fa 12 Oktobra lasa teo. Ny farana tamin'ny 12 ora atoandro ny fisoratana anarana amin'ilay fifaninanana cover bande original izay karakarain'ny Cool TV FM. Maro ireo tonga ny soratra anarana raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra. Arak'izany dia raha pitso nanomboka ny kastinina voalohany. Maresaka iraisam-pirenena tsy tafiditra ao anatin'ny lahadinika ny fiaonam-ben'ny vondrona Eoropeanina any Bruxelles ny krizy ao Catalogne. Toerina ihany koa ny mety hifanelanelanana rehetra mahakasika izay. Nandidinindreo raha anao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao anaraka ny fampalalam-baovao Cool TV hatramin'ny farany anambotsika ny vaovao dia ampitomboana ny isan'ny birao fantanjaham-bato mandritra ny fifidianana taona 2024. Io no isan'ny songadina androany nandritra ny feonan'ny CENI sy ny firaisamonim-pirenena. Ka eto Andriatsilava. Fanontaniana maro no napetraky ny firaisamonim-pirenena na ny Organisation de la Société Civile manoloana ny CENI androany. Teo ihany koa ny nadrososon-kevitra fa tokony anatona bebe kokoa ny vahoaka ny listra fa tsy ny vahoaka no anatona ny listim-pifidianana. Tsy ho vity izany hoy ny CENI fa ny isan'ny birao fantanjaham-bato no ampitomboina. Bureau de vote kosa ny bureau de vote dia amintsika amin'ny teny izao raha pitso ao aliana kely dia hieritreritra ny hoe ahoana no anatona n'ilay bureau de vote kokoa ny fidy zany hoe tongo ny isan'ny bureau de vote rehetrarehetra manerana ny Madagasikara. Zay zany ny zavatra azontsika lazaina rehefa avy eo satria ny eto tsy mpanao politika fa teknisianina ka ny zavatra takatra sy mety ho vita ihany no tenenina satria le izy angety dia sarotra be le tranga zavatra mitranga fa tsy afaka anaovantsika torapo le zavatra fa manahira. Maro tamin'ireo nanatika ity valandresaka ny arahana tamin'ny CENI ity ihany koa no nanontany momba ny fanavaozana ny listim-pifidianana. Tsy hisy fiovana izany ho iatrany ny voalohan'ny CENI. Zay tafiditra ao anatin'ny listim-pifidianana ny arretena au 15 avril améliorentsika amin'ny ralina manaraka tsika rehetrarehetra zao miara-manao azy amin'ny ralina manaraka eo premier ka hatramin'ny 15 avril 2018 tsy mihetsika tsy misy zavatra miova listim-pifidianana amin'ny 15 avril 2018 mbola anaovan'ny manampahaizana iraisam-pirenena audit le mpandeha reny zavatra reny tsy hetsika tsony le listim-pifidianana zany fa iny
hoedirantsika andeha makany amin'ny fifidianana zay situation misy amin'izay fotoana izay. Raha izay ny lisym-pifidianana, anao ahoana ny kara-pifidianana? Ny lisym-pifidianana ny fototry ny fangaraharan'ny fifidianana, anton'ny antsonseny ny mpanara-masony asa vita avy any ivelany. Saingy tokony ho jerena ihany koa ny momba ny kara-pifidianana, na ao anaty lisitra ka tsy manana kara-pifidianana, tsy afaka anatanteraka ny adidiny. Rampitso tolakandro no alevina amin'ny fasandrazany ao Betsika Ambilobe ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert amin'ny fiverenany avy any Rome manatrika ny fandevenana ny filoha Rajaonary Mampianina. Fanadiny Gaëtan Andriatsilavatra. Betsika iray amin'ireo toerana be volamena indrindra eto Madagasikara ary efa nanaovan'ny mpanao gazety izay mivondrona ao amin'ny MLE na ny Mouvement pour la Liberté d'Expression fanadihadiana ny volana Novambra 2024. Notanterana tamin'izany fa misy orinasa iray miara-miasa akaiky amin'ny mpitondra fanjakana mitrandraka ary mampiasa sinoa sy fitaovana goavana any an-toerana. Nifindra any Andrafialava ireo sinoa ireo ary nikasa ny trandraka ny bongo ao Bekaraoka kilometatra vitsivitsy mianandrefana miala ny komuna Beatsika. Misy ny fahasandrazan'ny filoha teo aloha Zafy Albert. Bongo toerana malaza ho feno volamena, misy izay fasan'ny filoha teo aloha izay. Saingy tsy misy saha miditra na dia tamin'ny andro ny fanjanahantany azy. Efa tonga teny amin'ny bongony Bekaraoka anefa ireo sinoa mikasa hitrandraka ny toerana raha ny fitantarany ireo nanatry maso. Tia zareo rehefa tonga teo akaiky ny fasana zahay dia reto ny sarinay ampovoan'ny fasana zareo reo. Io ambany io hitany masontsika io fasana. Dia tia koa fasana, tia koa fasana. Dia ao aoriana zareo ao mbola misy fasana. Dia atao anatin'ity bazary menamena mangamanga ty, somary volomparasy ty, misy pince ao anatin'io ao, dia misy gantanana atao anatin'io ao. Ao le pince sy le gantanana. Dia ato izy mbola mazava. Dia ty le bongony lalana mandeha any amin'ny bongony, atapon'ity bongo ty ao, ambadiky an'io bongo ao, misy fasan'ny Zafy Albert nieritreretin'ny andehanany zareo. Amin'ny fiverenany avy any Roma, anatrika ny fandevenana ny filoha teo aloha any an-toerana ny filoha Rajaonary Mampianina. Iaona mivantana amin'ny vahoaka any an-toerana izy amin'izany. Izy ve ny fandraisana fepetra manoloana ireo sinoa mitrandraka any an-toerana ireo. Betsika izay efa nahazoana volamena 7 taona tao anatin'ny 30 taona raha ny fanazavana avy amin'ny Kroma tompony fahazon-dalana hitrandraka. Manoloana ny fahalasan'ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert nandefa taratasy fampiononana ho an'ny filoham-pirenena malagasy ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron. Lasa alohan'ny fanatanterahany filoham-pirenena Rajaonary Mampianina ny adidy farany amin'ity filoha teo aloha ity ny an'ny filoha frantsay Fezo Rafaly. Ny 12 oktobra teo nandefa taratasy fampiononana ho an'ny filoham-pirenena malagasy ny filoha frantsay Emmanuel Macron manoloana ny fahalasana ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert. Very olomanga ny firenena ho ny filoha frantsay, nambarany tao anatin'ny taratasiny ihany koa fa isan'ireo nandray anjara lehibe tamin'ny fiainana ara-politika any Madagasikara ny profesora Zafy Albert ary lehilahy manam-pahendreny tsy nitsahatra ny aro ny soatoavana demokratika ary nanindraindra ny tena fampihavanany indrindra tamin'ny krizy politika tamin'ny taona 2004. Naneo ny fiaramiorina ihany koa Emmanuel Macron ary nangataka hampita izany amin'ny fianakavian'ny filoha teo aloha Zafy Albert sy ny vahoaka malagasy. Voadingan'ny filoham-pirenena frantsay arak'izany ny fanatanterahany filoham-pirenena Rajaonary Mampianina mivantana ny adidy farany amin'ny filoha teo aloha profesor Zafy Albert. Ratsehivina nanomboka tamin'ny fitsenana ny vatana mangatsiaka teny amin'ny siranam-piaramanidina Ivato hatramin'ny fotoana ny alany teto Antananarivo hamonjy any Betsika. Tsy nanatrika mivantana izany ny filoha Rajaonary Mampianina izay namita iraka tany ivelany. Nanampitondra ny teny fampiononana tamin'ny lehiben'ny governemanta zany tenany, tsy mahafoana ny tsy nahateo azy zany.
Tsy nisy ihany koa na ny fanambarana ny taratasy tahaka izay nataon'ny filoha frantsay Emmanuel Macron na amin'ny alalan'ny tambazotra sosialy tahaka ny fanaon'ny filoha amin'ny fitoam-bita anehoana izany fiaraha-miondro izany. Ligady natao Ambilobe Omaly ny vatana mangatsiaka ny profesora Zafy Albert ary androany no namonjy ny Betsika alevina rahampitso. Tsy afaka tanterahana ny tetikasa iray raha toa ka tsy mahazo fahazahon-dalana ara-tontolo iainana. Io no nambaran'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ONE tamin'ity androany ity. Isan'ny orinasa malagasy tsy nangataka ary tsy manana izany ny TICO AAA. Fanadia miantarandrianaivo. Maneho ny tsy fampiarana ny lalàna eto Madagasikara ny fitsanganan'ireo orinasa maro manerana ny nosy izay tsy nahazo fahazahon-dalana ara-tontolo iainana na ny permis environnemental. Tafiditra isan'ireo orinasa tsy manara-dalàna ireo ny orinasa malagasy TICO AAA. Hatramin'ny nitsanganany amin'ny taona maro tsy nanaraka ny fitsipika rehetra takiana amin'ny fangatahana izany ity orinasa iray ity. Ny TICO zao hoe manana le certificat izany. Notification zany no natao sy avy eo izy tsy nanao an'le démarche na demande na permis. Raha tokony anao mise en conformité izy zany dia tsy nanao an'le dossier izy zany dia tsy nateko an'taty dia ino. Enimpolo andro ny feim-potoana moany eo anivon'ny ONE ny permis environnemental. Raha toa ka ampy avokoa ireo teboka ilaina rehetra mety mihoatra izay kosa ho an'ny tetikasa lehibe. Raha ny voalazan'ny lalàna aorian'ny fahazoan'io fahazon-dalana ara-tontolo iainana io sy ireo fepetra hafa vao afaka tanterahana ny tetikasa iray hoy ny eo anivon'ny ONE na ny Office national pour l'environnement. Araka ny tokony ho izy aloha zany dia tsy tokony hanomboka mihitsy raha ohatra ka hoe misy fanasokajina izy hoe tokony ho étude d'impact dia tsy tokony hanomboka ny tetikasa izy raha tsy manana fahazon-dalana ara-tontolo iainana. Raha ohatra ka tafiditra ao anatin'ny seuil ny fanaovana étude d'impact environnemental araka ilay catégorisation ny projet dia tokony efa miomana zany hoe manao étude d'impact environnemental. Le permis zany aloha ho an'izay tonga mangataka atsy amin'ny ONE ny contenu an'le plan de gestion nataony zany proposé no avady ao cahier de charge ny envergure an'le projet sy ny enjeu an'le projet no mety hoe ampafonja mavesa-danja sy ny hoe matevina an'ilay cahier de charge fa tsy hoe le procédure lava no mety tsy ahazahoany an'le izy akory. Tsy fanarahan-dalàna vao marina telo raha tsy ahivina no antony nanakatona ny fitondram-panjakana ny orinasa TICO AAA ao an-dranomanelatra. Ny tsy fandoavana ny hetra maro isan-karazany sy ny tsy fandoavana ny volan-jiro amin'ny orinasa JIRAMA ary ny tsy fanajana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny tsy fahazona ny fahazon-dalana ara-tontolo iainana. Misy ankilan'izay ireo olom-boafidy izay tokony hiaro ny tombotsoan'ny vahoaka mijoro mpiaro ity orinasa ity izay hitany tsy fanarahan-dalàna taony. Tahaka ny nataon'ny olona iray tamin'ny fiarovana ny mpandraharaha Claudine Razaimamonjy tamin'ireo fanodinkodinana tsenam-panjakana samihafa. Lafim-baovao hafa kosa indray dia ny fahaenina ny volana novambra vao afaka hiverina an-tsekoly ireo mpianatra ao amin'ny Cisco sivy sy zapy 17 araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tamin'ity androany ity. Na izany aza efa misy ihany ireo sekoly nisokatra nanomboka ny alarobia fa 18 oktobra lasa teo. Mioramatra. Cisco sy zapy maro no mbola voakasiky ny fialan-tsasatry ny pes tamin'izao fotoana izao. Mbola hitatra hatramin'ny 15 volana novambra ny fialan-tsasatra araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena androany. Mikatona avokoa ny zapy amin'ireto Cisco misa sivy ireto: ny Cisco Antananarivo renivohitra, Cisco Antananarivo avaradrano, Cisco Antananarivo atsimon-drano, Cisco Ambohidratrimo, Cisco Toamasina voalohany, Cisco Fianoarivo atsinanana, Cisco Vavatena, Cisco Mahajanga voalohany ary ny Cisco Fianaran-tsoa. Isan'ny voakasiky ity fanapahana fianarana ity ihany koa ny zapy Panjozorobe, zapy Mangamila, zapy Sabotsy Ambohitromby, zapy Toamasina ambanivohitra, zapy Antoby atsinanana, zapy Antanetobe ao amin'ny Cisco Soavinandriana, zapy Alamarina, zapy Mahaditra, zapy Ambalavao, Anjoma, Miarinarivo voalohany, zapy Ambatomiady voalohany sy faharoa, zapy Betafy renivohitra, zapy Mahasolo, Bematazana, Miandrarivo, Ankadinondry Sakay, zapy Firavana, Port Berger faharoa,
Antsatra marina, ampasina meva, antsaravinandy ary ambositra voalohany A. Sampana maro no niaraka nandray izao fanapa-kevitra izao. Eo ny UNICEF, solotena ny UNICEF, solotena ny direction nationale l'école privée dia tonga teo daholo niarana nanapa-kevitra ny ministera izao fanapa-kevitra izao. Efa fantatsika efa maro ny fipetra noraisina ny ministera maro samihafa sy ny mpiara-miony miombona antoka tao anatin'izao ady amin'ny pesta izao. Fa rehefa nandinika ny ministera fanabeazam-pirenena sy ny direction nationale l'école privée rehetra dia nanapa-kevitra izahay fa tsy mianatra ny mpianatra fa amin'ny 6 novembre vao mianatra ny mpianatra rehetra eto Madagasikara. Sisko Sidren ary zapy maro ihany koa nefa no efa afaka misokatra ka isan'izany ny Sisko Manjakandriana, Zapy Ranovao sy Ambotry Olomahitsy, ny Sisko Arivonomamo amin'ny Zapy Arivonomamo voalohany sy faharoa, Zapy Alakamisy Kely sy Ampaimanga, Sisko Miarinarivo, Zapy Miarinarivo voalohany sy Manazara, Sisko Soavinandriana, Zapy Mahavelona, Sisko Lalangina ao amin'ny Zapy Alakamisy, Sisko Ambohimasoa, Zapy Ampitana, Isaka ary Ambohinamboarina, Sisko Fandriana, Zapy Imito, Sisko Antsirabe ao amin'ny Zapy rehetra misa fito. Raha ny zava-misy mitaraina amin'ny tsy fahamatorany fanjakana amin'ny alalan'ny Ministeran'ny Fanabeazana sy ny Ministeran'ny Fahasalamana ny ray aman-dren'ny mpianatra. Raha ny any sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana mazava ny fotoana hidiran'ny mpianatra, mitoy ny fampianarana amin'ny alalan'ny fanomezana entomody ny mpianatra ho fanazarana. Ny any fanjakana kosa misy amin'ireo zapy sasany ao amin'ny Sisko iray no voalaza fa afaka mianatra ary tsy afaka mianatra indray afaka andro vitsy. Miovaova tahaka izany ny fandraisana fepetra ataon'ny fanjakana, tsy fantatra ny anton'ireo famerana ny fidiran'ny mpianatra. Tsy ampy ny fampahafantarana ny mahakasika ny valanaretina pesta, teboka iray mahatonga ny aretina mirongatra izany hoy ny anivon'ny BNGRC tamin'ny ity androany ity. Miantarandriana avo. Toerana samihafa tanàna maro eto an-drenivohitra na ny any amin'ny faritra lavitra ny renivohitra. Mbola betsaka ny malagasy tsy mahafantatra ny atao hoe aretina pesta hoy ny ao anivon'ny BNGRC. Ny tranga fisehony hatrany amin'ny fepetra tokony ho raisina. Tsy ny ambanivohitra fotsiny fa na hita an-drenivohitra raha misy milaza mbola tsy mahafantatra. Fantazana fotsiny misy pesta fa tsy fantany hoe olona anankiray raisiko ohatra, za tsy teny ny anara-tanàna fa tamin'izaho nandeha tany amin'ny province misy olona anankiray voany andro be. Dia mitsipatsipaka eo ilay olona dia lasa mitsoka daholo ilay olona fa hoe lazay fa pesta. Nefa olona voany andro be izany zavatra aretina miseho zany ka ohatrohatran'izay zany. Isany mahatonga ny fianaky ny aretina nefa io tsy fahafantarana io. Ny fotony no tokony manomboka ny fanentanany isan-karazany. Raha vao indrindrandrindra resaka valanaretina no resahana dia tsy maintsy le olona olombelona tsirairay, ny fianakaviana tsirairay no tokony antefany izay ho hafatra rehetrarehetra na ny serasera rehetrarehetra atao. Ka itsika moa zany dia izay zany milaza hoe mbola misy ezaka bebebe kokoa zany tokony ataontsika zany amin'ny serasera mba ho ny olona tsirairay zany tsy miresaka amina honohono intsony fa tena mahafantatra an'izay tokony ataony, mahafantatra n'ilay soratra retina, mahafantatra ny fepetra izay tokony ho raisiny. Le olona mihitsy zany mila ohatrany hoe le mampianatra reny, manao porte-à-porte moa no filazan'olona azy. Tena mila manao porte-à-porte mihitsy zany miresaka amin'ny olona tsirairay, miresaka amin'ny fianakaviana, miresaka amin'ny fiarahamonina. Tsy ahivina fa isan'ny laza ny tokony fanamafisana ny fampahafantarana io ihany koa ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé tamin'ity volana oktobra ity. Nanamafy ity farany ny tokony akana fepetra entitra ny amin'ny resaka fanadiovana eny amin'ny fiarahamonina. Androany ny toy ny fanomezana fanampiana toa ny fanafody sy ny maro hafa nataon'ireo orinasa tsy miankina teny amin'ny BNGRC. Raha ny tatitra farany navoaka ny Ministeran'ny Fahasalamana ho any eto Madagasikara, olona 1,700 araka ny tarehimarika no nohahina ho voan'ny pesta manerana ny nosy. 470 no vao marina fa tratry ny pesty niavokavoka, ary atoka 720 ireo tratry ny pesta atody-tariana, iray no tratry ny pesta septisemika. Alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Une dose de chaleur et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût.
Chez Le Sieur, nous récoltons votre confiance en allant chercher le meilleur des œufs frais chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur de la mayonnaise, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage de Batimax Saint-Jar pendant tout ce mois. Des produits de qualité à prix réduit. Batimax, vous trouverez tout. Peinture, carrelage, sanitaire, quincaillerie et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Aza ataony manangana fotodrafitrasa eny anivon'ny fokontany kely aza ny vola miditra ao aminy. Entanina ny mponina atao tsara tantana ary mangarara avokoa ny zava-drehetra tahaka izany ny zava-misy eny amin'ny fokontany Ambomiadana raha sendra nandalo ny mpanao gazety Gaëtan Andratsilavo. Ataonany maro, tsy nisy fanamboarana, tsy nisy fikojagojana, antony raina tonga ny eto amin'ny fokontany Ambomiadana, anentana ny mponina ao aminy ho fanatsarana ny birao. Fanampin'izay atao tsara tantana izay vola kely miditra. Tsara tantana le izy satria hitanay zao jerevanay ny resa-bolanay hoe tokony havita zavatra, varavarankelinay zao efa nepaka daholo, simba be efa boboka ny azo varavarambe koa torak'izay dia ny endahanay daholo ireo dia soloana, dia ny rindrinay koa zao nepaka daholo, simba tanteraka, dia nepahana tanteraka, dia lalonina, dia lokoana, dia navita an'izay ny toe-bolanay teto zany satria koa ny mpanjifa miala voly izy dia averina ny amin'izay izay vola miala amin'izay amin'ny alalan'ny fotodrafitrasa. Aorian'ny fanatsarana ny birao, iroso amin'ny fananganana ny fotodrafitrasa azahoan'ny vahoaka tombony, mivantana ihany koa ny tompon'andraikitra. Tsy misakana ny fandoavana ny karamany mpiasa nefa izany. Ny karamam-piasa voaloha daholo ny mpiambina pompo ohatra izao fontaine dia voaloha tsara ara-dalàna ny karaman'izy ireo dia ny mpanadiotra eto amin'ny fokontany koa voaloha ara-dalàna daholo dia rehefa jerevana izany miteti-bola eto anivon'ny fokontany dia mahavita zavatra dia izay no nahatonga anay nanao an'ilay fotodrafitrasa ohatr'izao ary mbola maro moa ny ezaka ataonay fa arakaraka ny toe-bolanay ilay izy fa betsaka fotodrafitrasa tianay atao ety anivon'ny fokontany. Vitsy ny fokontany manerina ny nosy no mahavita manentana ny mponina ananganana sy anatsarana ny fotodrafitrasa tahaka izao. Antony, voafetra ny asa azon'ny fokontany atao noho ny rafitra mifehy azy. Kely ihany koa ny fidiram-bolan'ny fokontany. Tsy misy afa-tsy ireo taratasy fanamarinana toy ny certificat de résidence, certificat de vie, certificat de célibataire izay manodidina ny 500 hatramin'ny 1000 ariary. Ireo vola ireo anefa raha ny fanadidina natao ary efa nampahafantarana teto amin'ny COLTV, mbola hividianana taratasy-panjakana ary araha-maso amin'ny alalan'ny bokim-bola fokontany alefa any amin'ny distrika. Tany mirefy 100 hektara ao amin'ny fokontany Antananambo, distrikany Toamasina faharoa ny fantatra fa kasain'ny olombitsy alaina ankeriny amin'ny tompony. Raha ny zava-misy anefa manana taratasy ara-dalàna ny tompony io tany io araka ny nambaran'ireo manam-pahefana any an-toerana. Mioramandra. Tany mirefy 100 hektara amin'ny fokontany Antananambo, komina ambanivohitra Fanandrana no kasain'ny olombitsy alaina ankeriny amin'ny tompony tany. Nisy araka izany, ny savorivory teo amin'ny tompony tany sy ireo olombitsy ireo. Ka tsy maintsy nentina teny amin'ny manam-pahefana ny raharaha. Raha ny fampitambavao avy any an-toerana sy no mizaka ny zom-pirenena malagasy ny tompon'ilay tany ary fambolena no ataony. Raha ny fanazavana azo teo anivon'ny komina tompon'andraikitra, manana taratasy ara-dalàna ny tompon'io tany io. Tokony hitondra porofo mandiso izany ireo olona milaza ho tompony ity tany ity. Fa izay atao amin'ny komina dia mbola tsy mahafantatra lalànana tany ka ilaza fa hoe lalànana tany milaza fa hoe titre bornene dia mbola azo hidivan'ny vahoaka ihany io ho alainy. Tsy misy aminay zany ary tsy fantanay le izy. Ary zareo moa zany manakorontam-bahoaka raha fandinihako satria zany administrateur zany dia
tsy marina mihitsy zany ary tsy hitanay zany tsy mahafantaran'izany zahay fa ny zavatra fantanay fotsiny moa amin'ny zavatra io zany dia misy olona vitsivitsy anisa tady anao fanakorontanana vahoaka amina tanin'olona titre borné indrindra fa io frigota io moa zany dia misy premier parcelle amin'ny bonheur 4 deuxième parcelle dia misy troisième parcelle io tsy voakitoka fa io bonheur 4 ihany no voakitoka ny azo zareo ary idivan-jareo amin'ny frigota tsorony eto amin'ny commune zany fa ny tenin'ny be ny tanàna teo dia marina daholo fa tsy fantanay mihitsy ny hoe tany misy titre misy borne raha ohatra ka manana an'izany marina ny vahoaka zay miady ny tanin'ny frigota io dia mampiseho titre koa izy dia mampiseho livre foncier mampiseho ny fomba mataratasy mazava ananany azy sy no mipetraka io moa zany dia efatra amin'ny ela mihitsy teto tomasiny ary zareo dia olona manana nationalité malagasy ny sasiny amin'ny zareo misinoa io raha tsy ahivina ny taona 2024 no nahaza olona sinoa mizaka ny izy ho pirenena malagasy ny tany araka ny varotra ny fanaovan'ny banky taminy raha ny marina tsy nahefa ny volana indraminy tamin'ny banky ilay tompon'ny tany io ary io tany io nataony antoka tamin'izany ary izao vao vidin'olon-kafa izao raha ny fampitam-baovao any an-toerana isan'ny teraka fampananana asan'ny tanora ny fampiasana io tany io indrindra amin'ny vanim-potoana fiakaran'ny vokatra letisia eo ihany koa ny fotoana fijinjana vary tsy fantatra mazavatra amin'izao ny ao ambadika ireo vondron'olom-bitsy mipody ny tany ireo andrasana araka izany izay mety ho toy ny tiraraha ity ny olana ny fanana tany izay mbola tsy nahitana vahaolana maritra amin'izao ary mitombo ny tany fitarainana voaray manerana ny nosy eo amin'ny sehatry ny fanofanana arakasa ireo olona manana fahasembanana olona miisa 17 no nahavita fiofanana teo anivon'ny Centre national de formation des personnes en situation de handicap fiofanana izay isan'ny fandaharana asa ao anatin'ilay tetikasa miary Faradiny miora mantratra olona manana fahasembanana miisa 17 no nahazo fiofanana manokana tao amin'ny Centre national de formation des personnes en situation de handicap. Notoloarana ny taratasy fanamagana amin'ny fahavitany fiofanana izy ireo tamin'ity androany ity. Raha ny fanadidinana tao, tafiditra ao anatin'ny tetikasa miary izao fampiofanana izao, ary vatsian'ny CBM na ny Christopher Blenden Mission na vola. Ho an'ireto andiany voalohany ireto, naharitra 3 volana amin'ny fiofanana. Tanjon'ny CNFPPSH, ny fahafahan'ireto sokajin'olona ireto misaka teny, sy ny fahafahan'izy ireo miditra eo amin'ny sehatry ny asa ihany koa. Resaka tetikasa miary izay vatsian'ny Christopher Blenden Mission na CBM vola izay fanofanana arakasa an'ireo olona manana fahasembanana dia misy andihany voalohany androany izy niofana momba ny fametrahana an'ireny herinaratra ireny amin'ny alalan'ny angozo hazavaozana dia misy 17 zareo zany no andray amin'ny maro ny attestation ny tanjony moa zany dia tena fanofanana manana fahasembanana satria zareo zany dia ohatran'ny mbola voahilikilika ihany raha resaka fanofanana dia mba anankiray ihany koa hoe mba manatraikefy izy ahafahany mamely tena aloha dia mba tsy ho vesatry ny fiarahamonina ihany koa. Isan'ny nandrato fiofanana Entsoa ho azy manokana fanamafisana ny fahaizana efanananany ary manatsara ny traikefa ity fiofanana ity. Efa maro ihany koa ny zavatra vitany nandritra izay fiofanana izay. So nataonay nanao devis zany zay, manao devis PV, plaque solaire reny nataonay. Manao dia afaka manao devis zany zay dia manao installation, zay zany nataonay. Zay formation nataonay. Tombontsoa zany nahaizana nametaka an'iny sy ny calcul raha misy zavatra olona atao zany dia hitanao ny calculena anazy zao ny PV ampy an'izany, zao ny zavatra ilaina ampy an'izany. Ilay amin'izao ilay énergie solaire amin'ilay tsy ampy ilay angovon'ny jirama zany dia zay no nasarika anao hanao an'ilay izy. Manao dépannage koa zay mianatra mba ny dépannage tato amin'ny centre. Misy olana ihany aloha amin'ilay mametaka an'ilay PV eny ambony zao ny sarotsarotra ilay miakatra amin'ny tafo raha hoe ihany. Fa ny installation tsy misy olana koatra sy ilay mibatabata zany ny olana satria mavesatra ilay batterie. Olona manana fahasembanana misy 10 no afaka hisitrika manokana ity tetikasa ity. Maharitra 3 taona ny tetikasa, izany hoe hatramin'ny farany taona 2024. Sehatra maro ihany koa araka izany no mbola anaovana fiofanana ka isan'izany lafy ny fikarakarana lakozia sy fandrahoana sakafo, ny asa tanana, ny zaitra, ahitao sy ny maro hafa.
Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia vaky ny ady eo amin'ny mahery lanto manandafy sy lalatiana Rakotondrazafy amina ampamoaka tao amin'ny tambazotra serasera izay niteraka resabe tato anatin'ny andro vitsivitsy izay nalaina ambavany teny Betogolo androany mahery lanto manandafy faradadina narindra Andriamaeva. Niteraka resabe tato anatin'ny andro vitsivitsy ny olana misy eo amin'ny mahery lanto manandafy sy lalatiana Rakotondrazafy. Ampamoaka sy fanalambaraka tao amina tambazotra serasera iray no antony nahavaky ny ady teo amin'izy ireo tota ireo. Vokany, nisy ny fitoriana izay napetraky lalatiana Rakotondrazafy ary nalaina ambava ny teny Betongolo androany i mahery lanto manandafy. Nanohitra ary naneho ny heviny manoloan'izany anefa ity farany ary nanambara izy fa hitory ary hangataka onitra amin'ny fanalambaraka azy toy izao. Hitory satria voaloto ny voninahitra hangataka onitra ary koa hangataka excuse publique amin'ny fitsarana misoratra ao amin'ny radio Free FM sy Free News mba handiny voninahitra. Dia manaraka izany dia mbola mafisika eto fa dia tsy afaka miteny ho an'ny secret d'instruction tao fa dia mbola mafisika eto ny zavatra nitenena. Ankilany, nangina ary tsy naneho hevitra mikasika ity raharaha ity ramatoa lalatiana Rakotondrazafy raha nanontaniana tamin'ity androany ity. Andrasana araka izany izay mety ho toyiny. Ny alatsinainy ho avy izao no hiakatra fampanoavana ny raharaha. Ny farana tamin'ny 12 ora io atoandro io ny fisoratana anarana amin'ilay fifaninana-kira cover band original izay karakarain'ny Cool TV FM. Maro ireo tonga ny soratra anarana raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Araka izany dia rapitso no hanomboka ny casting voalohany. Mikael Armala. Anomboka amin'ny 7 ora rampitso asabotsy ny casting voalohany amin'ny cover band original izay karakarain'ny Cool TV. Maro ireo ny soratra anarana izay manodidina ny 700 mahery amin'ity fifaninana miavaka ity raha ny fanazavana. Ireo band original amin'ny sary miaina no tena betsaka mpisafidy. Efa farana anio moa zany ny fisoratana anarana dia rampitso vao maraindraina amin'ny sivisivan'andro no manomboka ny fifatenana na ny casting izany. Ary hita zany fa hoe liana amin'ny resaka hoe musique de film sy bande original moa zany ny ankizy eto amintsika. Dia izay koa zany proof fa hoe mbola liana amina resaka fifaninana-kira ihany koa zany ny tsika eto Antananarivo sy tsika eto Madagasikara. Fa raha ohatra ka jerevantsika hoe amin'ny ambangovangony ihany le izy dia raha tsy jerantsika amin'ny ambainday zany dia tena betsaka mpisafidy aloha zany dia dessin animé hatramin'izao ary mibetsaka hoe milaza hoe hanao amin'le fifatenana na amin'le casting zany dia ny dessins animé dia misy ihany koa moa zany ny cinéma, ny jeux vidéo sy ny série ny ohatran'ny mbola vitsy dia vitsy no hoe hanao hirana série sy jeux vidéo fa ho hitantsika eo moa zany mety misy ankizy mivahevitra eny antsefatsefany eny. Fifaninanana miavaka no atao ary fisokafana amin'ny endriny hafa ihany koa. Isy ny fanarahana sy ny fanamafisana ny fahaizan'ireo izay tafiakatra amin'ity fifaninanana cover band original ity. Amin'ny maha hoe télé autrement zay zany dia mizaka foana no mamorona ny zavatra tsy fataony be sy ny maro satria moa zany ny rahavavitsika ireo efa manao fifaninana-kira ihany dia fahitantsika moa hatraiza ilay izy dia mba miezaka indray zany ny Cool TV miala amin'izay mahazatra izay dia sady ihany koa ho fampianarana ny olona zany hoe resaka mozika ny tsy voafehy amin'ilay mozika hoe fantatsika isan'andro fa mba afaka misokatra amin'ny zavatra hafa ny tsika dia manazatra ny olona ihany koa mba hoe raha mijery horonan-tsary na mijery film na mijery zavatra ohatr'izany dia misy zavatra misy singa anankiray zava-dehibe tokoa amina zavatra ohatr'izany dia ao anatin'izay moa zany ny resaka hoe musique de film sy resaka hoe bande original. Bonne chance daholo ho an'izay andray anjara. Be dia be ny zavatra miandry anareo misy fampianarana ihany koa miandry anareo ao anatin'izay hanatsarana an'izay efa tena hoe talenta efa misy ao aminareo ny olona mahay mihira izany na olona mahay mitendry mozika izany izay andray anjara amin'ity casting aty dia manome an'izay firariatsoa izay zany bonne chance dia bon courage daholo atsika rehetrarehetra. Hiavaka ny loka ho an'ireo olona tafiakatra amin'ny fifaninanana. Ankoatra ny casting voalohany rampitso
dia hitohy amin'ny alahady ny kastina faharoa amin'izay cover bande original izay. Efa vonona ihany koa ny tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny Cool TV FM amin'ity fifananakira miavaka ity. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia tsy tafiditra ao anatin'ny ladinika ny fionana ny vondrona Europeanina ao Bruxelles ny krizy ao Catalogne. Toerana ihany koa no mety ho fanelanelana rehetra mahakasika izany fanidina ao amin'ny sarin'ny France 24. Mazava ny afatra nampitainy ireo mpitarika ao amin'ny vondrona Europeanina tao Bruxelles raha toa ka nangataka fanohanana ireo miady ho an'ny fahaleovantenan'ny Catalogne. Tsy napozina ny valiteny, tsy te hitsabaka ny vondrona Europeanina. Manana ny fandinianay azy izahay rehetra, na ny fatsapanay azy, na ihany koa ny hevitray. Noho izany tsy hiditra amin'ity raharaha ity ny vondrona Europeanina na amin'ny fomba ahoana. Tsy hemitra amin'ity fitakinan'ny fahaleovantena ity kosa ny filoham-pirenena ao Catalogne ary nanosika ny Mariano Rajoy hanome ny heviny ka hampiato ny fizakan-tenan'ny Catalogne. Raha tsy ahivina dia isan'ireo krizy ratsy ny ainan'ny Espaina. Ity nitranga ity taorian'ny fiverenan'ny demokrasia tamin'ny taona 1770 sy 1790. Nampiseho ny fanohanany tamin'ny gouvernemanta Espaina kosa Emmanuel Macron, manohana ny Mariano Rajoy ny chancelière allemande Angela Merkel. Mijery ny zava-misy tsara izahay ary manohana ny gouvernemanta Espagnol miaraka amin'ireo antoko politika samihafa. Tsapanay tsara izao zava-mitranga izao ary maniry izahay hisy ny vahaolana avy amin'ny lalam-panorenana Espagnol. Manameloka ny fihetsiky Carles Puigdemont kosa ny Mariano Rajoy ny amin'ny filana ady amin'ny Madrid. Hatreto tsy mbola nampiarina ny andinin'ny F510 ny lalam-panorenana Espagnol izay mampitsahatra ny fizakan-tenan'ny faritra. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao songadina tamin'ity alina ity. Rapitso-tolakandro no alevana amin'ny fasan-drazany ao Betsika Ambiloe ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert izay vao anatrika ny filoha Rajonary Mampianina. Ny fahaenina ny volana novambra vao iverina an-tsekoly ireo mpianatra amin'ireo 6 sy 17 araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny fanamezam-pirenena tamin'ity androany ity. Ary farandehan'ny farana tamin'ny 12 ora io atoandro io ny fisoratana anarana amin'ilay fikarakarana sy fifananana ankira cover band original izay karakarain'ny Cool TV FM. Maro ireo tonga ny soratra anarana raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Araka izany dia rampitso no hanomboka ny kastina voalohany. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrana ianao no naraka izany soavamandry dia veloma amin'ny fodao. La 4G by Telma vous a présenté Nivavao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand Batimax nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.